Salama daholo e. Misy milaza moa zany sady be dia be ny resy lahatra hoe intelligent be le bandy io a, matoa voafehiny ny miaramila, mandady aby daholo ny député a, voafehiny ny andrim-panjakana rehetrarehetra, izy ny tompony laka. Raha tsy olona intelligent tsy mahavita an'izany, ary izy inona zany, matoa izy mahavita an'izany de intelligent lavitra noho ialahy io ozy ny sasany. De aloha azavaiko tsotra ny fandehan'le izy: intelligence marina ve sa misy antony mahatonga an'izay zavatra zay? Raha ohatra hoe bandy beau gosse izy a, de misy zanaka kala be tara aminy eo mantsy zao, de efa mieritreritra ny sasany hoe sipa ny andro tany andafy ino moa zany, coco be ny sipa iny. Raha ohatra ka sipa coco be ny andro tany andafy na vita fiarahana tany no anambady sy hiaraka amy bandy a tsy manana BEPC a, mpihainohaino a, de tsy coco izy zany ny tena marina. Azo atao ny profite bandy ty, misy bandy beau gosse bado ty a, de ataotsika fitaovany ty, fa tsy afaka hiara-hipetraka aminy isan'andro anao a raha tsy bado ohatra anazy, raha tsy bado ohatra anazy. De rafozany zany no mety maranitra hoe ty bandy ty bado a, de aloha ty vinatolatsany apetratsika amin'ny toerana anankiray, apetraka be ny tanàna. Teo no nanomboka ny tantara rehetrarehetra. Be ny tanàna izy a, de ny olona intelligent avy aty ivelany am'izay no mijery hoe misy zavatra, misy potentialité azo raisina am'ty bandy ty. Ny olona intelligent ty ivelany, fa tsy izy a, ny abadony no mavendrana azy no nifidianany olona anazy. De ny Frantsay zany mijery hoe ahoany ty be ny tanàna ty, satria le raika lahy ry le raika lahy le ino moa zany, le président teo amy toerany teo a talohan'ny 2009, de inona moa zany, manomboka mirona any amin'ny anglo-saxon, manomboka mirona any amy firenena tsy frantsay, manomboka miala amy Frantsay a. De zay zavatra zay a atahorany Frantsay, zavatra zay tsy tanta Frantsay, satria ny amy Frantsay a, Madagasikara any Frantsay io, andevon'ny Frantsay ny Gasy talohan'ny fanjanahantany tany, andevo reo taterina makany amin'ny ina moa zany, fambolena fary any La Réunion a ny Gasy, raofan'ny Frantsay. De reo Gasy reo koa amidy erany rehetrarehetra reny a, Frantsay zany tompon'ny Gasy. De tonga ny fotoana fanjanahantany, de mbola Frantsay koa ny Gasy, naodikodin'ny Frantsay tao tamin'ny fivavahana kristiana rehetrarehetra. De iny isan'isy hoe accord Lambert moa, fantatrareo angamba zay, tamin'ny printsy zanaky Ranavalona, tonga de nanome territoire malalaka be tsy refesi-mandidy ho an'ny Frantsay. De efa amy Frantsay zany Madagasikara nanomboka ny tam'ireny fotoana ireny a, fanjanahantany amy Frantsay. De nizaniza lazaina fa hoe nahazo fahaleovantena ny Gasy tamin'ny 1960 a, fa tsisy fahaleovantena zany na ny kely teo. Aoka tsy ho drabotsika fa tsy ilaina ntsony ny mametraka ny miaramila frantsay sy ny administration française eran'i Madagasikara anery an'i Madagasikara, satria ça coûte l'argent, miala vola zany misy fotoana. Fa raha ohatra araka azon'ny Frantsay natao hoe mametraka saribakoly olona bado amin'ny fitondrana, de Frantsay ihany ny baiko an'io saribakoly io a, Frantsay ihany no mangorona ny arena, ka tsisy ilaina ntsony an'le hoe colonisation sady colonisation fa ratsy fijery zao tontolo zao. De mametraka marionnette frantsay eo amin'ny fitondrana, miservir la France, mangorona ny arenan'ny Gasy, satria Gasy bady koa, Gasy vendrana. De ny étudiant tamin'izany fotoana zany, tamin'ny 1972, efa natsapa hoe ino moa ty fa fahaleovanteny ty, satria ny étudiant manan-tsaina tamin'ny 1972, misy accord de coopération hoe zao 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 zao. De ny grevy ny mpianatra teny Ankatso, ny grevy hoe tena tsy lasy ty, satria anarany fotsiny mba leoteny, efa ny Frantsay mibaiko. De inona zava-mitranga? Hoe ho asoriny eo a, inona moa zany ny ao amin'ny fitondrana zany ho asoriny eo. Ka le olona napetraky ny frantsay eo amin'ny fitondrana de ny olona fantatra fa bado. Ary rehefa olona bado, rehefa olona tsy intelligent de violent be. Tsy mampaninona azy mitifitra an'ireo olona rehetra ireo hiaro ny tombotsoany manokana. Zay olona bado zay a no tadiaviny frantsay, zay no mety aminy hiaro ny tombotsoany. Raha ohatra zany gasy bado no asianao mitondra de aleony mitifitra anle gasy mpiray tanindrazana aminy de mi servir an'i la France toy zay hoe hiady ho anle le le gasy hiady ho an'ny tanindrazana. Zay le olona bado sy olona vendrana apetraky la France eo. De tamin'ny andron'i Tsiranana moa iny zany de nigrevy ny mpianatra. Fa tsy nampaninona ny iza moa i Tsiranana nanao tsakitsaky 1100. Tsakitsaky 1100. Fantatrareo angamba ny dikan'ilay tsakitsaky 1100 fa nalaza be zany. Tsy nampaninona azy nitifitra an'ireo ireo mpianatra ireo, mpianatra amin'ny mitaky ny inona moa zany ny fahaleovantena ireo. Fahaleovantena tena izy fa tsy le hoe fahaleovantena tamin'ny 1960. Tsakitsaky 1100 an, ripaka, nisy mpianatra 400 maty teo amin'ny 13 mai teo. Nitaky ny hoe Tsy mety aminay ty accord de coopération ty, tsy mety aminay ny mbola zanatany frantsay ah, de mitovy tsisy hafa am'zay système zay no nampiasain'ny frantsay amin'ny 2009. De inona ny ataon'ny frantsay zany rehefa te hanala ny Ravalomanana io a? Mitady olona bado izy. Iza ny olona bado ohatrany tamin'ny Tsiranana? Satria tany a tsy mampaninona ny olona bado mitifitra. Tonga da ripaka eo, tsy mampaninana azy zany raha olona tsy intelligent, fa ny olona intelligent tsy mahavita an'izany satria olona intelligent manana conscience, olona intelligence manana ethique, olona intelligent afaka mandinika hoe hitondrana aiza moa ny fitifirako an'ireto olona ireto. De zay natonga an'ity le rangahy ty lazainareo fa hoe intelligent ty satria mafehy ny miaramila gasy ty. Hein, zay no nakany frantsay an'io, hoe ty le bandy ty a, mandinika anie ny agent secret frantsay, mandinika hoe iza ny olona tokony apetraka eo, iza tsy hamadika frantsay, hein, gasy tsy hamadika frantsay no tadiaviny eo, gasy bado azo manipuler ny apetraka eo, satria raha gasy nianatra sy intelligent an, tsy azony frantsay a, inona moa zany rebirebena sy anaovana zay tiany anaovana azy, de. Nisy kôfboay bado be tsy manana BEPC, Pierrot no tery Besarety, de iny zany a no inona moa zany soavaly ideal ho an'ny frantsay. Eo le izy nareo miteny ah tena voafehiny retraretra ny maramila, ny député rehetra voafehiny, aa ny abadony noho ny fidianan'i la France anazy ho apetraka eo. Diny ary de zao, de zao ary a ataon'lah. Ampianay lah hanongana an'io Ravalomanana io, ampianay hanongana an'io ein. De ny tambiny an, fianakaviana rehetrretra omeny nationalité française ein. De raha misy walahoala de mitsoaka any France ialahy, sady France koa eto zay miaro an'lisany e, miaro ny fianakaviana. De rehefa olona bato de tonga de may be izy, inona moa zany, mendimendy izy andeha hanongana an'ilay fanjakana. Tsy mieritreritra mihitsy hoe raha hongana ity fanjakana ity nefa efa nandehandeha ihany tamin'i Ravalomanana a! Tsy de hoe potehana ity zavatra ity, doroana daholo io zavatra io, misy olona firy maty eny a! Tsy trakan'ny atidohan'olona bado zany. Fa ny azy de hoe ho lasa président, ho lasa président a, de ny vady aman-janako koa milamina mahazo nationalité, alefako mianatra any an-dafy daholo ny zanako sy rehetra rehetra. De eto aho zany a miara-miasa am frantsay aho ato a, angoron-karena maximum ny ataoko eto a, za le bandy président, satria olona bado izy a, i bado izy niakatra eo, de rehefa ampiakarina eo zany izy a, de misy akamany, ny frantsay zany maka olona koa, na ny maramila koa, tsy tsy hanonona anarana tsika fa misy olona jeneraly bado be koa a, tsy misaina, tsy mandinika lavitra. Ah fa de atao ty fanonganam-panjakana ty a, de atsika daholo io rehetra rehetra io. De le gasy zany hoe ahoana zany no hoavin'ny tanora gasy, hoavin'i Madagasikara, tsy mahatakatra an'izany le jeneraly. De naongana io a, de mipetraka daholo zany a ny inona moa zany, mipetraka ny olona tao daholo ny inona moa zany président ceni a, ny président ny HCC a, ny préfet Antananarivo a, olona samy niaraka tao daholo reo rehetrarehetra reo, na any amin'ny sénat rehetrarehetra, zalahy daholo reo. Ka reo olona reo tsy hoe olona nianatra, tsy hoe olona intelligent. Matakadavitra hoe ny ho avin'ny firenena ity aloha no jerena fa reo a de ny azy androany. Androany an ny fatiny a, mahazo vola be izy androany a, mahazo quat-quat izy androany a, manana villa izy androany a, de milamina. De n'iza n'iza ialahy eo, n'iza n'iza gadraina ialahy, n'iza n'iza ialahy eo tifirina ialahy raha vao manakorontana le business, zay ihany no mba takany. An, zay ihany no mba takany. De na iza ary mitany hoe aa ny sasany ny jeneraly sasany ny olona ambaniahitra azy zao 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 de tsy afaka mihetsika intsony satria anazy ny basy de aninona de ny bado sasany koa ny vela sasany koa de satria matanjaka be io groupe mafia io an de ny ministra sy etretra de andeha hanambotany toerana ao koa, te hahazo toerana ao koa, de miadiady koa mahazo toerana député, miadiady kely eo manao zao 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 zao, mirohotra any dôly dôly dôly, le olona tsy mijery afa tsy ny intérêt-ny, ah de rehefa tafakatra ary io zany io fitondrana io, de inona zava-mitranga, misy mpandraharaha, mpandraharaha manam-bola be aminy an, mety aminy io bandy bado io, mety aminy io. Mety aminy tanteraka mihitsy io satria io ny azony manipulena, azony atao izay tiany atao fa raha olona nianatra, raha olona intelligent ny apetrako amin'ny toerana eo an, tsy atokisan'ny mpandraharaha manam-bola, tsy mi-arranger an-dralahy mihitsy izany. Dia eo izany ny mpandraharaha manam-bola, eo ny karana, fatin'ny karana anie ny habadoana io e. Fantany mieritreritra hoe izy ireo bado be izany tsy hahafantatra an'izany, ilisany mieritreritra anazy ho intelligent ireo, bado sy vendrana ohatran'azy. Fa mahafantatra daholo ireo olona rehetra ireo fa mi-arranger ny vazaha, mi-arranger ny karana, mi-arranger ny mpandraharaha manambola sy rehetra rehetra dia aleo io zay. Aleo io ny tohanana, io ny assurer. La France zany dia mi-assurer la France hoe tsisy président hikitikitika ny île éparse intsony satria le bandy ty nomentsika 8 centimètres ty dia milamina tsika. An! Io bakoina hoe asaivo manamboatra téléphérique, asaivo manamboatra zao indray, tsy raràny amaniny na tsisy rano sotroina ara ny gasy, na tsisy inona moa zany, tsisy jiro, na tsisy n'inon'inona fa de amboaro téléphérique io satria la France miteny anazy amin'io. An! Ary izy dedaka be izy hoe nahavita téléphérique, dedaka be izy nahavita kianja misy 75 inona moa zany, 75 000 spectateurs. Na tsy ampiasaina ary io, na tsy alain-drona ary io terrain manengana io, tsy lany matsy io an, tsy mampaniana azy, izy dedaka izy, vita vitany io de milay be izy, de avy eo koa lasa koa izy manao gymnase any Tamatave, tsisy tsy takany saina, ka le sainy an, inona moa zany, tsy mikatona, lohana tsy mikatona ohatran'ny ankizy kely, falifaly fotsiny, amboary zao colisée, atao inona zao le colisée ao, firy milliards ny lany amin'io. Fa namboarina io mahafinaritra hoe aa mety nijery film gladiateur izy ohatra, gladiateur, de hoe tena asiantsika colisée koa eto, zay mba takany saina, na azahoany vola daholo reo zany a, ny entreprise hanamboatra an'io no manome commission anazy a, hoe manamboara colisée lah, de zay no manamboatra an'io a de mahazo vola, de iny izy de falifaly, ka ny mpanarahara rehetra. Na ny mpitrandraka volamena, na mpitrandraka kobalta, na mpitrandraka ilmenita, na mpitrandraka rehetra rehetra eo, na ny sinoa n'iza n'iza, na ny japonais, ny japonais te te handroaka ny trondron'i Madagasikara manodidina rehetra iny, raofiny amin'ny sambo firy taona firy taona io an, mi-arranger an-dry zareo satria ty bado ty an, omena vola kely io, sy ny akama manodidina azy eo an, dia milamina, afaka manarato, afaka mandroaka ny trondron'i Madagasikara rehetra rehetra. Ny entreprise avy any ivelany, Gemfield, a de manao corruption kely eo, omena vola kely io, misy efa manana élément izy ao an-dapa ao a, hoe mpanera fotsiny, hoe iza ndray ny te hangady, iza ndray te handraoka ny harena, na volamena io n'inon'inona, de mandalo am lery, satria io bado, zay le izy, de avy eo a avy koa ny Emirates any Dubaï sy rehetra rehetra hoe misy hanao affaire zao sy zao sy zao, io bado io no ahazonaovana affaire io. Ary io tsy mitsitsy, tsy mitsitsy io tifitra ny vahoaka io, tsy mitsitsy mihitsy io na dia fa fadiranovana. Tsisy rano sotroina ny gasy, tsy raràn'ny amany io amin'ny habadoana. Zay le izy. Ka raha ohatra hoe olona ohatry nareo ah intelligent be, fa raha olona ohatran'io an, tsy mi-passe io raha ohatran'ny aty Suisse. Tsisy Suisse hanaiky ny situation ohatran'io. Tsy mi-passe io, na aty andafy rehetra aty tsy mi-passe hoe olona bado be no atao mitondra firenena fa any Ouagadougou izy an, mety ny ataony an, jereo mizara vary amin'ny gony izy an, de mi-geste be izy hoe tena sale sale, zarako vary amin'ny gony, hanao propagande izy eo amin'io, président izy hanao propagande ny inona moa zany ny ben'ny tanànany an. Olona bady tsy miraharaha hoe mahamenatra izany, tsy miraharaha hoe tsy hoe tsy miraharaha fa tsy takany, tsy takany atidohany hoe illégal, hoe numéro 6 fidiana, tsy takany izany. De iny izy iny zany izy fier be iny amin'ny maha bado anazy fa nareo bado, nareo vendrana mieritreritra hoe intelligent be le bandy. Fa izy bado mihitsy no mi-arranger ny olona rehetrarehetra na mpandraharaha na ny frantsay zay rehetrarehetra te hahazo tombotsoa, io no mety io. Ein de tohanany mafy io. Ein! Zay ny fandehan'ilay izy. Fa na dia tsy tiako le mametraka foana hoe ah matoa izy nahavita an'io, matoa izy mahavoabaiko ny miaramila zao sy zao ah, de tena intelligent izy. Non. Ohatrohatr'izay le fandehan'ilay izy. Sur daholo.